Ianareo rehetra izay mangetaeta mankanesa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola avia mividy ka homana. Eny avia mividy divay sy ronono rehefa tsy ambola na amikarena. Isaia 5:1. Iarahabantsika rehetra nahatratra ny farany taona. Tombontsoa antsika izany. Anteriko ny fiarahabana antsika rehetra manaraka ny fandarina andritra ny fotoana ela nahatratra n'izao farany taona izao. Ny tompo hitanao hivimbina hampahery antsika ary ahatonga antsika hifandray amin'Andriamanitra. Tsodrano atao izany ho anao izay manaraka ny fandarana. Ka ny lohahevitra ny dinintsika nandritra ity volana Desambra ity mahakasika ny fibebahana, ny fiaikekeloka, ny fiovampo, ny fanavaozana sy ny fifoazana dia idona ny amin'ny fotsika ka hiteny tahaka ny Davida isika manao hoe Salamo 2:7-7. Ny fahotako nambarako taminao, ny heliko tsy manafeniko izao. Iaiky ny fahadisoako amin'i Jehovah aho, ianao dia namela ny heliko ny fahotako, ianao ny fiereko. Miaro aho tsy ho azo ny fahoriana ianao, fiobian'ny famonjena no ahodidinao aho. Ny fahotana rehetra izay nataontsika tamin'ity taona ity andeha hibebahana amin'Andriamanitra ary dia hifona amin'Andriamanitra isika. Andriamanitra ny vonona mela heloka. Raha mijery ny adalàna nataon'i Davida zao isika, ratsy Davida, sady mpamono olona mijangajanga ny fetsy, mpanao kolikoly, avolenta mihitsy ny stratégie nampiasaina amin'ireo fijangajangana sy ny halatra nataony. Fa izao namela ny heliko Davida Andriamanitra. Dia raha isika izany tamin'ny toerana dia isika hoe maharaha Andriamanitra koa dia tena olona fa ratsy izany ve dia mbola navela heloka ihany. Izany mahafitiavana an'Andriamanitra. Na lehibe toy inona aza ny adalàna vitanao sy ny adalàna vitako, hain'Andriamanitra ny mamela an'izany. Itsika indraindray no mafo, tsy mahay mamela heloka rehefa hitantsika fa nandratra mafy antsika sy namely mafy antsika dia tsy mahay mamela heloka, tsy mahay manadiny fahotany hafa. Mamela heloka na dia ratsy toy inona aza nataon'ny olona taminao. Mpirimpiry isika ny avy navonan'ny olona, tsy ampandrosoan'ny olona trano, tenenan'ny olona ratsy, aopain'ny olona, torian'ny olona any amin'ny tribonaly, gadrain'ny olona, angalarin'ny olona ny fitaovantsika, aratsian'ny olona fosafosainy. Impiry ny tratra amin'izany. Ianao tratra, izaho koa tratra amin'izany. Mahaiza mamela heloka. Toetra n'Andriamanitra ny famelan-keloka. Amin'izao farany taona izao, ny namelan'Andriamanitra ny heloka Davida, na dia ratsy farany maharikoriko indrindra aza, dia lesonao antsika afaka mamela heloka koa tsika. Na izany aza dia ny vokatry ny fahotana dia mitoetra. Ahoana ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra? Romana 7:7-8, fahafatesana ao tambin'ny ota. Misy namana anankiray manao hoe mamela ny heloka aho fa ny fahadisoana nataonao tamiko tsy adiniko mihitsy. Mety ve zany? Ohatrany tsy dia tsara e? Anjarantsika ny mieritreritra hoe mamela ny heloka aho avelako ianao fa ny fahotana sy ny ratsy nataonao tamiko tsy adiniko mihitsy. Ohatrany tsy dia tsara. Nefa ohatrany indraindray mitombina hainy hoe rehefa nisy naratra kely ianao dia misy olatra ary isaka mahita n'iny olatra iny ianao dia le fahotana, le ratra sy le zava-doza nanjoanao. Aoka hahay mamela heloka, izany lohahevitra ampitaina amintsika androany. Avela ny heloka, mibebaka isika dia ho raisin'Andriamanitra koa isika. Mandritra ny fiainantsika mety misy olona manao tsy mety amintsika, ratsy amintsika. Mba mitandrina amin'izay tsika manomboka amin'ireny fifandraisana. Mahay mitandrina isika fa ny famelan-keloka dia ambara foana. Andeha averintsika kely ny andalan'ny tenin'ny vakiana teny am-boalohany. Isaia 5:1. Nareo rehetra izay mangetaeta, mankanesa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola avia mividia homana. Eny avia mividy divay sy ronono nefa tsy ambola na amikarena fa omen'Andriamanitra maimaim-poana. Amin'izao famaraparanana ny taona izao dia ny firarian-tsoa atao, ny vavaka atao dia avelan'Andriamanitra ny helokontsika. Isika koa mba mahay mifamela heloka satria hiatrika taona vaovao indray dia le lonilony tamin'ny taona lasa avela hatreo. Ny fiaraha-miasa izay tsy mety angamba no ajanona sy izay tsy nahomby avela. Fa ny fifamelan-keloka sy ny fihavanana ny maha-pirahalahy, pirahavavy, mpianadahy, ny piray monina, indrindra maha-malagasy, indrindra ny maha-kristiana dia ho tazomina mandrakariva satria pirahalahy hifampitantana ho any an-danitra. Ny tompombanao
ny tahanao anao fety amin'ny fifaliana eo ambany fahasoavan'Andriamanitra ianao. Ivavaka isika. Sotranao zay tompo tsara noho ny afatra soa nomenao anay. Avelao ny henoko ahy. Mehery zay mba hay mamela ny henoko ny hafa ka hanana fanantenana fa eo aminao dia misy ny fandresena. Taionina manarehetra nanaraka ny fandarana nandritra ny taona ary ny fikasana amin'ny ho avy apetraka eo am-pelantananao mba ho tanteraka ho asoavinao. Taionina marary sitrano izy ireo amin'izao farany taona izao, atsangano amin'ny fandriana ary ampahirezo ny kivy sy ny ketraka amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.